Bijouterie Santia, mi-vide Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa, c'est l'heure. Pas de presto, manulcha nao ni le JT. Vita Malagas. Presto. Maman Koukoua. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Niarabanao mpanaraka ny fampahalaam-baovao ny lojité indray ny tenako amin'ity azoma fahatelo ambin'ny folo ny volana aogositra taona raika amby roapolo sy roa arivo ity ary asaiko ampananjana iango ianao nanaraka ny fampahalaam-baovao hatramin'ny faran'ny reto ary avy hatrany ary aloha ireo lohateny-baovao. Laharana fahafito amby sivifolo maneran-tany ny Barea ekipa pirenena malagasy amin'ny baolina kitra raha ny fanasokajina navoakan'ny FIFA. Mbola mitohy rahampitso sabotsy 14 aogositra ny foire ferme andian'ny voalohany afa-po hatreto na ny mpanjifa na ny mpandray anjara na ny mpikarakara. Lany tena nivony anteminera-pirenena ny volavolan-dalàna mikasika ny famatsim-bola na ny fonds souverain tsy mankasitraka ny fanafangana sy ny tsy fampian'ny mangarahara ary ny tsy fampian'ny fankankevitra nandaniany volavolan-dalàna io ny fiarahamonim-pirenena. Mitaky ny fanafoanana ireo taxi moto ireo taxi matiantoka ary zara raha misy mpanjifa ny fiarakaretsaka hoy ny fitarainana. Intsika niboana ny fampahalaam-baovao amin'ity androany ity ity vaovao mahakasika ny bariny Madagasikara ity. Laharany ekipa pirenena malagasy amin'ny taranja baolina kitra maneran-tany mijalona eo amin'ny fito amby sivifolo no misy ny bariny Madagasikara ny fanasokajina nataon'ny FIFA nivoaka omaly. Noraisina tamin'ireo lalao farana hatreny Barea ity filaharana ity Madagasikara izay eo amin'ny laharana faha 120 raha ity Afrika. Famampanazavana. Omaly no namoaka ny laharana maneran-tany ireo ekipa pirenena ny federasiony baolina kitra na ny FIFA tsy nisy fiovana fa mitoetra ho laharana fahafito amby sivifolo aloha i Madagasikara raha ny sokajy eran-tany. I Belgique, Brésil, France, Angletera sy Italie no mitazona ny laharana 5 mendrika indrindra ato anatin'ity lisitry ny FIFA ity. Any amin'ny laharana faha 120 kosa no ahitana ny bareny Madagasikara raha ity Afrika eo amin'ny taranja baolina kitra. Tamin'ny alalan'ireo lalao farany nandraisan'ny ekipa pirenena malagasy anjara no nandraisana ity tombana ity. Ny Barea izay niatrika lalao misa 4 aloha tamin'ity taon'ity saingy tsy nisy nandreseny avokoa ireo. Nanamarika an'ireo ny faharesena goavana niondrean'ny Madagasikara tamin'ny Etiopia tamin'ny isa 4-4 lalao fifanitsanana tamin'ny Cannes. Ao anatin'ny fandrombana tapakila ahafahana mandray anjara amin'ny amboara maneran-tany amin'ny heritaona iandray no ihaonan'ny Madagasikara amin'ny Benin amin'ny voalohan'ny volana septambra ho avy izao. Fa mbola mitohy ny sabotsy 14 aogositra izany hoe rahampitso ny foire ferme andian'ny voalohany afa-po tanteraka na ireo mpandray anjara na ireo mpitsidika mankasitraka feno sahady azy ireo ny Canal 7 Events. Marobe ny totra sy torohevitra hita amin'ny foire ferme eny amin'ny plaza Ampefoloha mbola nasananao ho avy amin'izany fanampanazavana. Tamin'ny 12 ora atoandro fotoana nandalovana ety amin'ny plaza Ampefoloha mbola mitandahatra ny olona hitsidika ny foire ferme andian'ny voalohany. Liana amin'ny fambolena sy fiompiana ny mponina Antananarivo tsy misalasala manjifa sy manontany. Manome torohevitra tsara araka ny fanontaniana rahateo ireo mpandray anjara. Mba hazavao tokoa aloha eto amin'ny rehetrarehetra ahoana ny fampiasana anty zavatra ity? Ahoana ny fambolena azy? Afa pépinière aloha izy manao pépinière ianao afangaro tsara ny tany
sy ny zesika dia tia misy amin'ity zao tia avy amin'le fototra ananambo taony a tia lainginy dia vakina kely ohatran'izay izy zay vao atsatoka ny antony a vakina kely izy satria mafy be le coco dia loa izy ao anaty tany raha tsy maro vakina kely sokafana le coco dia alentika dia tsy alentika lalina izy fa deux fois ny aben'le graine deux fois ny aben'le masomboly ny tany atototra azy. Afa-po amin'ny hetsika ireo mpitsidika araka ny nambaran'izy ireo maro ny zava-baovao tsy hita raha tsy hitaty amin'ny foire ferme. Ia, efa fahazarana zany no mamonjy ferme tahaka an'izao fa ity nataonareo ity zao vao voalohany dia niezaka mijery ny zava-baovao fa isa-taona efa mpandeha ferme foana. Sarika zany betsaka zava-baovao e, tahaka ny ohatra hoe ny fiompiana bitro, ny fivoaran'le fiompiana sy fambolena zany. Ia. Nanjifa mihitsiny. Tena mampirisika anareo hatrany satria ny zava-baovao misy foana. Dia mba ahafahan'olona manaraka ihany koa zany izay zava-baovao lazaiko izay. Ia. Mahafinaritra be le izy sady surtout le hoe feno zavatra bio, mba miala amin'le zavatra chimique surtout e. Dia mahita an'le bio dia mahafinaritra. Be dia be, misy zao toy le fugue de pierre, resaka produit cosmétique, tena mividy zavatra be dia be zay, dia tonga glace angambany se tsara be. Izay zany avy any Vodiforona dia malalaka be ny tany any aminay raha volena dia misy zany inona moa ty anarany masomboly zay tsy hitanao anina. Masomboly zany ohatrany hoe ananambo zany zao dia vao nisy publicité mikasika an'izy io fahasoavana be dia be nefa tsy mahita an'izany ananambo zany ianao nivelany any dia nieritreritry zao hoe mety hita dia toary zay fa nahita na dia nafenina azy. Maro dia maro ireo trano eva hitaty amin'ny foire ferme andian'ny voalohany mikasika ny fambolena, ahitana zanakazo sy masomboly, vokatra avy amin'ny zavamaniry voahodina amin'ny kalitao tsara sy ara-pahasalamana, biby fiompy izay azo atao tsara ny mividy azy aty amin'ny foire ferme. Ankoatra ireo dia maro ny fitaovana fampiasa andavanandro amin'ny fambolena sy fiompiana hita aty. Vokatry ny filière rehetra ataonay manan'izay kisoa, akoho, tantely, mangazo, ary trondro. Dia manana an'ireo vokatra rehetra ireo zahay. Masarika ny olona indrindra eto aminay aloha zany hatreto aloha dia ny fiompiana mampiavaka anay dia ny kisoa. Satria misy basé anatina kisoa kokoa ny famokarana ataon'ny Tiagri. Ny tolotra manokana aloha zany ataonay mandritry ny foire ihany mandrapatapitry ny foire ferme dia ny hoe 20 000 ariary ny kilo pois vif, fa rehefa tapitra amin'ny foire dia miakatra 21 000 ariary izy. Prix promotionnel zany izy amin'ny maha foire zany mampiavaka amin'ny foire manokana izay zavatra izay. Ny vokatra atolotra aty amin'ny foire ferme dia resaka masomboly, légumineuse rehetra zany dia hita daholo. Efa voafantina tsara mihitsy ary misy vita amin'ny sachet ara-dalàna tsara, misy amin'ny vrac. Ny vidiny dia natao mirary ho azony rehetra, na tatsamba ny vohitra na ny eto andrenivohitra dia samy mahazo anjara daholo. Koa izay zany ato amin'ny BFI dia faly mandray anjara amin'ity foire ferme ity amin'ny kifafa plastika vita amin'ny tavoahangy, zany hoe resaka recyclage zany. Voalohany indrindra dia ny antony anaovana ity aloha dia fanadiovana ny tontolo iainana, fikajiana tontolo iainana zany. Faharoa manaraka izay dia manao ity kifafa tavoahangy ity izay maharitra, tena maharitra mataona ny ela vao simba. Zany hoe mahasimba kifafa roapolo isanao vao mety mahasimba ny anankiray. Zany hoe famafana tokotany, karazina akoho, karazina kisoa, omby mety daholo, voafafana tsara daholo zany. Mbola mitohy rampitso ny foire ferme andian'ny voalohany, manantena ny isian'ny andian'ny faharoa ny mpitsidika sy ny mpandray anjara. Feno fankasitrahana feno azy ireo ny mpikarakara ny Canal 7 Events. Andro faharoa sahady isika ao anatin'ny hetsika foire ferme andian'ny voalohany, ankasitrahana ianareo rehetra tonga nanohana ny antson'ny Canal 7 Events atao anatin'izay hetsika roa andro
be izay mbola mitohy an-trany ny hetsika foire ferme raha ampitso sabotsy ary araoty fa faradoboka zany ity mbola maro ireo vokatra ho hitanareo hoe ty an-toerana tongava avokoa raha mitsidika ety amin'ny foire ferme. Mariana etona fa mbola misy hatrany ny fampiofanana izay tanteran'ireo mpanohana ofisialy ho an'ny androany dia efa nisy izay natolotry ny fifatahoantsika raha ampitsy kosa dia mbola mitohy hatrany izany atolotry ny goanomady izay ao anatin'izay fanohanana ofisialy ny hetsika foire ferme izay. Ety amin'ny plaza Ampefilono misy ny foire ferme andian'ny voalohany nanomboka ny alakamisy 12 aogositra teo ary mifahana ny sabotsy 14 aogositra 2,000 ny vidim-pidirana. Vaovao eo amin'ny lafiny toe-karena mila ovaina ny lalàna ara-toe-karena eto Madagasikara sy ireo lalàna mifeny asa hoy ny cercle de réflexion des économistes de Madagascar. Fikambanana iray ivondronan'ireo mpahay hazy anisan'ny ahafahana manarina ny toe-karena ny fanatanterahana tetikasa goavana misintona mpamantsy vola goavana, ny fanangana banky misarona ny fampandrosoana sy famatsim-bola ary ny fanomezana vahana ny tahirim-bolamena tokony hiala amin'ny sokajy firenena andalam-pandrosoany Madagasikara amin'izy ireo feno azariana sy rinirina tekalehono mitatra amintsika ny andindin'izay. $10 isam-batan'olona isan'andro ny salanisa ankapobeny amin'ny vola miditra amin'ny malagasy tsirairay, izany hoe manodidina ny $7,000. Tsy zarazary ny fiahina ara-tsosialy ary manodidina ny 2,900 ny tahan'ny fahantrana. Io no tatitra navoakan'ny cercle de réflexion des économistes de Madagascar, fikambanana ivondronan'ireo mpahay ary. Mila manova fomba famindry Madagasikara satria isan'ireo fambara amaritana firenena iray ao anatin'ny sokajy andalam-pandrosoana ireo. Tokony hokitihana ohatra ny lalàna mifeny toe-karena raha ny fanazavana. Tsy maintsy manova manao réforme en profondeur mihitsy, réforme économique. Ovaina daholo ny loi sur les grands investissements, ovaina ny loi bancaire, ovaina ny lalàna mifeny asa, ovaina ny loi mametraka ny système financier zany. Fa raha ny système monétaire et financier eto amintsika ane tsy mahatonga le croissance zay manko le tsony hoe système monétaire et financier zany hoe reo lalàna stratégie apetraka mba hahatonga le stabilité de prix indrindrindra zany hoe stabilité an'le monnaie nationale ary hahatonga croissance économique soutenu tsy miovaova loatra zany de lazaintsika teo mahatratra tany deux chiffres karaha le lalàna eto amintsika tsy mbola ahafahana manotanteraky. Fomba maro no arosony ity fikambanana ity ialana amin'ny sokajy io, voalaza ihany koa fa sokajy firenena mahantra ho fanavotana ny sandam-bola malagasy ohatra sy nitomina ho aty Madagasikara ny vola vahiny amin'ny alalan'ny famatsim-bola goavana. Misy ny tetikasa saingy ny fampiarana azy no mbola tsy fantatra, isan'izany ny PEM na ny drafitra fisandratan'ny Madagasikara. Ny takina amintsika fotsiny hoe manana projet ve tsika, manana le grand projet ve tsika, zay mi-intéresser ny investisseur financier. De ny valiny de hoe ie manantsika voasoritra tsara ao anatin'ny initiative pour l'émergence de Madagascar. Ary ny tsika moa mbola miandry le PEM, le programme d'émergence, fa efa vita hatramin'ny costine an'ireny. Ny crème zany isan'ny nandray anjara tamin'ny costine an'iny efa fantatra hatramin'le montant. Ary rehefa manana zay projet zay zany ianao, zay projet bancable dia mazava ho azy fa efa betsaka ny grands investisseurs intéressés amin'ny projet zay efa mifaritanao tao anatin'le programme anao. Tokony ampitomboana ihany koa raha ny fanazavana ny tahirim-bolamena ahafahana manamaro toerana ny vola malagasy. Ilaina ny fananganana bankim-pirenena ho an'ny fampandrosoana sy ny famatsim-bola mba ahafahan'ny Madagasikara ho lasa firenena mpamokatra sy mpanondrana vokatra tsara kalitao dia tokony hafainganana ny fanatanterahana ny politika fampiroboroboana ny sehatra industrialy eto an-toerana.
fa nodin'ireo solombavam-bahoaka ary nolanina nasipantsina sy nasipanovana omaly alakamisy ny volavolan-dalàna laharana fa 2020 sy 2020 mametraka ny Fonds souverain malagasy na ny volavolan-dalàna mikasika ny famatsim-bola. Nanao fanambarana nefa androany ireo fiarahamonim-pirenena fa tsy mankasitraka ny fanafanganana sy ny tsy fahampian'ny mangarahara ary ny tsy fahampian'ny fankakefitra nandaniana io volavolan-dalàna mikasika ny famatsim-bola io ary mitaky ny fanemorana izany avy hatrany. Tady vaovao ny Stéphane Rakotomalala. Nolanina tanatin'ny fahamehana ny volavolan-dalàna momba ny Fonds souverain malagasy toy ny lalàna PAC. Tsy nanao tatitra momba ny fandaniana ity lalàna ity ny filan-kevitry ny governemanta izay nandany azy tamin'ny 20 aogositra 2020 raha ny fanadihadiana nataon'ireo fiarahamonim-pirenena. Ny ampitson'iny anefa izany hoe omaly 20 aogositra 2020 dia nandany io volavolan-dalàna mikasika ny famatsim-bola ihany koa ny antenimiram-pirenena. Ka 20 monja ny solombavam-bahoaka nandany azy, ny 20 nanaiky ary ny 3 kosa ny tsipaka. Tsy nahazo information zahay hatramin'izao nandeha moa ilay volavolan-dalàna tonga dia nandalo tany amin'ny Assemblée nationale tsy misy ady-hevitra. Izay hoe opacité na fanafenana ny zavatra atao no ahinay. Araka ny lazaina tao mitanjona andeha dia hoe haitondra mba hoe miara-miasa ho an'ny fampandrosoana ny firenena. Kanefa raha misy parti hoe misy enclave manafina tsy fantatra hoe avy aiza ilay vola ahoana tsara ny fampiasana anazy lasa tsy mipetraka fifampatokisana nefa itsika zanatsika zavikelitsika no vote amerina vola na hoe izaka zay hoe fiatraikana na fampiasana ilay vola ny Fonds souverain io. Dia izay moa ilay izy sady zotsika no tena hoe manana aizitsika hoe makaiza tsara moa tsika ity tena hoe mitady fampandrosoantsika sao dia tsy izay na dia hoe araka ny lazaina teo hoe ilay finiavana tsy aloha hoe mifamidinika aloha zay vao mampiasa an'ilay vola fa tsy hoe mandeha amin'izambany ohatra zay olo-pirenena moa zany tsika tsy mahafantatra hoe makaizy tsika. Ny andiny ny fahaenina amin'ny lalam-panorenana nefa dia mamaritra fa ny lalàna dia maneho ny safidim-bahoaka ho hiatrany ireo fiarahamonim-pirenena. Tokony hiara-iasa amin'ny famolavolana io lalàna io ny olo-pirenena, ny vondrom-bahoaka, ny fiarahamonim-pirenena ary ny sehatra tsy miankina hoy izy ireo. Noho izany dia tsy mankasitraka ny fandaniana ity volavolan-dalàna mikasika ny famatsim-bola ity ireo fiarahamonim-pirenena ary mitaky ny hanemorana izany. Moa zany efa lanitra ny antenimieram-pirenena ty volavolan-dalàna ity omaly dia manao antsoavy izahay eo anivon'ny antenimiram-dolona hoe aloha nge mbola tsy laniny io volavolan-dalàna io fa aloha iroso amin'ny famakafakana sy fifampidiniana ary ny fifampiresahana aloha zay vao hoe hitatsika amin'ny session manaraka ahoana ny tokony atao momba n'ity volavolan-dalàna ity. Araka ny fanazavan'ny ministry ny fitantanam-bola, ampiasaina ho famatsiana ireo tetikasa entina mampandroso ny firenena izany vola izany ary sehatra maro lafo no tafiditra ao anatiny. Ny tanjona dia ny alàna amin'ny fiankinan-doha amin'ny fanampiana avy any ivelany. No mariny anefa fa volam-panjakana madiodio no ampiasaina ka ity lalàna ity no mametraka ireo roa ranom-bola amin'izany sy ny andindininy mikasika ny fomba fitantanana azy. Ny principe de Santiago no fitsipika arahana izay mametraka ireo finitra momba ny kanty sy ny etika amin'ny fitantanana. Ny momba ny isan'ny mpikambana anatin'ny filan-kevi-pitantanana sy ny momba ny fankatoavana ny manuel de procédure kosa no nasian'ireo solombavam-bahoaka fanitsiana sy fanovana. Vaovao makasika ny jirama indray no raha itsika izao manaraka izao manomboka mampiatra ny tarify optima ny orinasa jirama fanovana sy fampidinana ny vidin-jiro ny anivon'ny tokantrano tsirairay no tanjona amin'izany. Izany hoe mizara asoka tsirairay ny mpanjifaka miankina amin'ny fandaniany tsirairay indrindra ny saran'ny herinaratra aloha. Nanao fanadihadiana teny anivon'ny fiarahamonina ary androany Idjery Edouard sy Dolphe Rakotomalala. Efa ho volana vitsy zay no niatra ny tarify optima fomba fikajiana ny herinaratra lanin'ny isan-tokantrano. Tanjona apetraka ny amin'ny fanaraka ny fandaniana sy ny sarany tokony ho aloha. Misy arak'izany ny tarif social, tarif économique, tarif confort ary ny tarif super confort. Tsy mbola mazava loatra ny fampiasana io tarif io amin'ny ankapobeny mandoa izay azo aloha ny tsirairay. Raha par rapport amin'ny isam-bolana zany dia nisy fisondrotany kely le vidin-jiro tamin'ity. Tsy misy nenina azo atao fa tsy maintsy aloha dia izay tsy afa manoatra. Ie, tena manampy mihitsy ny aloha.
Zay mihitsy ny andrasana hoe ahoana mba hampihenana ty vidin-jiro ty satria nisy fotoana le niakatra be koa dia nanao réclamation tany amin'ny JIRAMA. Dia io moa zany izay teneniny efa ohatrany hoe valibiraingina fotsiny ny azo ao dia izay. Ireo tokantrano tsy manao fandaniana mihoatra ny 10 kWh isam-bolana no tafiditra anaty sokajy voalohany, izany hoe ilay tarif sosial 300 ariary isaky ny kilowatt lany no aloha, 700 ariary isaky ny kilowatt lany kosa ny sarany anaty tarif ekonomika natokana ho an'ireo tsy mandany 300 kilowatt isam-bolana, 730 ariary isaky ny kilowatt ho an'ny sokajy confort noferana ho 300 kilowatt isam-bolana ihany koa ny première tranche, mitovy amin'ny tarif super confort ihany koa ny famerana saingy 700 ariary isaky ny kilowatt lany kosa ny sarany amin'izay fotoan'izay. Mipetraka hatrany kosa ny deuxième tranche sy ny tranche hafa ho an'ireo mandany mihoatra. Misy amin'ireo mpanjifa no milaza fa efa misitraka sahady ny fampidinana facture tamin'ny volana Jolay teo. Misy any aloha izay zavatra zay fa ny anay fandaniana hatramin'izao mbola eo ihany zany ohatrany tsy dia fanalavitra loatra le izy, tsy dia fanalavitra loatra amin'le taloha zany amin'izao fa hita ihany aloha misy kely ihany tsy indraindray. Nety taminay le tarif satria nisy fidinany le consommation tao misy anazy zay. Manahoana ny endrik'izay fidinana zay to? Nendriny aloha toa dia hitanao hoe milatsaka par rapport amin'le teo aloha. Inona no nahatonga an'izay zany le tarif sa le consommation zany hoe fandaniana sa hoe inona mety hoe nampiena an'le izy zany raha fahitanareo anazy tao an-trano? Fandaninay aloha mitovy amin'ny taloha ihany fa le tarifa mihitsy ny hitanay napety an'le izy. Saika manerana ny nosy no mihatra ny tarif Optima ary nampitoviana avokoa izany amin'izao fotoan'izao. Fianana avoroheny no tsapa tamin'ny faritra araka ny voalazany ireto mpanjifa ireto. Za nampiasa tarif 16 ankehitriny miova le izy tarif économique. Raha tamin'ny taloha zany izy dia misy fiovany be dia be satria zany raha tamin'ny taloha izy eo amin'ny 57 000 ariary ny vola ifeko par mois, nefa amin'izao izy midina 36 000 ariary. Veko fa nisy fiovany be dia be zany midina be any amin'ny 20 000 ariary zany. Tato ato dia hita fa mitangana mihitsy ny vidin-jiro efa tonga ny facture aminay. Tsy nena no mahatonga an'izany fa noho izay fa mandany be satria izay dia misy eo amin'ny folo tokantrano folo anefa dia compteur kiray ihany nampiasanay ka izay miandrandra fidinan'ny vidin-jiro avokoa ny tsirairay, tsikatra tato ato ny fanentanana ataon'ny orinasa JIRAMA amin'ny mba hitsitsina ny herinaratra ampiasaina, eo ihany koa ny mba hisian'ny compteur iray isaky ny tokantrano mba hatafidirana anaty sokajy sahaza, hisoroana ny fandaniana be loatra. Fa tsy manara-dalàna ny taxi moto ka tokony foanana ho ireo mpamily fiara karetsaka. Maty antoka izy ireo no ny firongatra ity sehatra tsy manara-dalàna ity etsy andany anefa dia mangataka ny sehatra amin'ny fanaran-dalàna ireo taxi moto. Mpamily iray no nanambara voavoatery manao tsipaipaika izy ireo omena ireo mpitandro ny filaminana anala ireo taxi moto. Fenoaza Ariana sy Rinirina Tekaleo. Tsy sasatra ny mitaraina any amin'ireo tompona ndraiky mpanjakany ny fikambanam-be ny taxi eto Andrenivohitra manoloana ireo taxi moto. Miaratsy ary tsy manana ny maizazy intsony ireo taxi ho ireo mpamily. Matiantoka noho ny fahavitsihan'ny mpanjifa izay lasa mirohatra any amin'ny taxi moto avokoa. Miteraka tsy fandriam-palema ary indrindra miteraka loza-pifamoivoizana maro kanefa tsy miasa, kanefa dia miasa tsy misy sakatsakany eto Antananarivo izy ireo ary tsy andraisan'ny tompona ndraikitra isa-tsokajiny fepetra nefa potika ny asanay taxi hatramin'ny nazahoanareo taxi moto reo vahany. Moa zany efa misy taratasiny nataonay soni izay rehetra ireo nanangona soni zany dia ho alefanay any amin'ny ben'ny tanàna zany izay taratasiny nataonay soni izay ho fanamafisana izao fitakiana ataonay izao. Iray maraina sy iray hariva sisa hoy ny mpamily iray no mpanjifa manantona ny taxi. Tsy mahazo baiko avy any ambony ve ireo mpitandro ny filaminana anasazy ireo tsy manara-dalàna. Io no fanontaniana napetraka izy ireo. Voatery manome vola ny mpitandro ny filaminana noho izany izy ireo anala ny taxi moto raha ny fanazavana. Tsy mahazo lalana fa ny ben'ny tanàna ara-dalàna izy hoe enjeo ny taxi moto.
dia zay fotsiny manao gestion hoe mba enjero zalahy ty taxi moto ty ry zalahy namana dia zay mba manao cotisation eny amin'ny station zay misy anay eny amenan'ireo mba hiankaviana le polisy zany a mba hoe mba ataovy rangazy mety fa tena mijaly zay. Miandry hatrany ny fankatoavana avy amin'ny fanjakana nefa etsy ankilany ireo taxi moto. Efa misy ny fikambanana raha nambaran'ny mpitondra taxi moto iray saingy tsy mbola mijoro ara-panjakana. Ny fampitoana tetỳ Andohantapena ka ireo mpamily fiarakaretsaka nanao antsoava amin'ny anafoanana ny taxi moto eto Andrenivohitra. Ivadika kely any amin'ny faritra indray isika amin'ity vaovao manaraka ity 2020 isanjato ny fitaterana an-dranomasina no mandalo eto amin'ny ranomasimbe Indiana tsy tery manoloana izay ny toerana mpamatsy solika eto Madagasikara ka mahatonga ireo sambo hafa anjifa solika ny ivelan'ny Madagasikara. Anisany tanjona amin'izao fotoana ny fanarenana foto-drafitrasa fa namandray sambo maro. Eo ihany koa ny fanatsarana ny kalitaon'ny solika ampiasain'ireo fitaovam-pitanterana an-dranomasina. Fanao ny fanazavana. Tao anatin'ny taona maro tsy nahitana fipoahana noho ny olana ara-tsolika manodidina ny ranomasimbe Indiana. Efa nisy raha ny fanazavana ny fanatsarana ny kalitaon'ny solika omena ireo sambo tonga mamatsy izany eto Madagasikara isorohana ny loza samihafa. Tafiditra anatin'ny fanatsarana ny famatsiana ny solika ny fanarenana ny foto-drafitrasa ahafahan'ireo sambo vaventy sy salantsara ny mampiditra solika eto Madagasikara. 2020 isanjato ny fitaterana an-dranomasina mantsy mandalo eto amin'ny ranomasimbe Indiana avokoa. Lesoko voalohany indrindra amin'ireo pôro isan-karazan'ireo dia somary teritery ny toerana zay moa zany eo amin'ny infrastructure misy eto toerana faharoa manarak'izay koa ny miasa ataon'ny olona manodidina zany dia anisany koa mety ampidi-doza noho ny fahatsapana an'izay eo koa ny lasa tsy makaty amin'ny Manosy Madagasikara ireo sambo samihafa fa makany firenena hafa satria maro ireo firenena efa manana zany famatsiana solika zany manara-penitra nisy zany ohatra Nosy Maurice, Nosy Ravavy, ny Seychelles dia no hianton'izay zany Madagasikara mba hiezaka koa mba tsy mena mitamy ireo firenena any ivelan'ireo amin'ny mazava-dehibe an'izay famatsiana solika izay. Mandany solika 2,000 litatra ny sambo kely iray raha toa ka manodidina ny 2,000 metatra toratelo ny sambo iraisam-pirenena. Anisan'ny tanjona amin'ny taona ity ny ampitombo isa ireo sambo mamatsy ny solika eto Madagasikara izay sady ampiakatra mpizahan-tany no anatsara ny toe-karena. Koa fandraisana anjara sady amin'ny fampiroboroboina firenena satria araka ny tenintsika teo dia amanosy antsika dia izany fitaterana ranomasina zany tena zavatra lehibe tokoa satria tsy afaka isakafotsika, tsy ananasitsika sy ny sisa raha tsy misy izany fitaterana ranomasina zany. Nisy omaly atrikasa hijerena ireo fomba fanatsarana ny famatsiana solika an-dranomasina sy fepetra fiarovana ny tontolo iainana izay natao teto Toamasina. Mifarana rampitso ny andiany voalohany amin'ny hetsika ONE, hetsika natao hanomezana sehatra ireo talenta vaovao amin'ny tontolon'ny rap. Nisy hatrany ny fitsongaina ireo talenta ireo ka ny MC3 isaky ny sabotsy no niakatsehatra nampiseho ny fahaizany. Valo izy ireo rampitso no niakatsehatra eny amin'ny kickback 67 hectare natanteraka live rap adiny 3 mahery. Nandritra ny herinandro maromaro no nikarakarana ny fikarohan'ireo MC no heverina fa afaka hitondra rivo-baovao an'ny rap eto Madagasikara. Hetsika ONE izay no nampisalorana izany. MC efatra isaky ny sabotsy teo no nampiakariny no hainoana sy nomena sehatra ny velarany. Rampitso no hifarana ny andiany voalohany amin'ity hetsika ONE ity. Le ONE zany live le izy, live na rap mihitsy le izy dia tsy live na rap le fa le tarefa fantatra laisan'ny hoe grand public moa zany le tiako tenenina eo fa talenta vaovao ao anatin'ny rap be da be ny poakely be talenta dia zay manao sidika hoe reto mendrika hiakatsehatra dia antanina ary le rony hoe mazoto velaisany amin'ity projet kelina ity sy ny sisany dia ohatran'izay le izy dia rapitso zao anaky valy be le rony eo averiko any amin'ny roa le izy manomboka ao amin'ny kickback etsy 67 ny fotoa. Live rap adiny 3 tsy akiato izay no ampiavaka izay famaranana ny saison izay. Eo amin'ny sabotsiny dato manaraka famidinana ny saison 1 misy an'ny Karim sao misy an'ny Kimsogami ny tenako dia misy Angatsila, misy an'ny Verkor, misy an'ny Oscar dia Fabs Bronze. Panetana ny MC ao sombinaina apitso ny dato manaraka dia tongava daholo ka ty tapy lisan'ny fa show be amin'io.
raha mpitsony amin'ny kickback 67 hektara no anatanterahana izany fotoana izay mety ahafandreo tsy pakafy rapy na ireo pakafy saingy somary miato kely tamin'ity gadona ity amoa indray izay fitiavana rapy izay 5,000 monja ny fidirana ahafana mianoka izany. Vaovao madina ny varetina Covid-19 indray no entina amintsika amin'ny ireto vaovao manaraka ireto ka entsika niboana izany antotanisa mahakasika ny varetina Covid-19 eto Madagasikara. Tafiakatra 1,700 ireo olona andao sy ny fahafatesana vokatry ny Covid-19 teto Madagasikara hatramin'ny antotanisa voaray omaly. Misa 7,300 ireo fitiliana vita ka fita amin'ireo no tranga vaovao. 17 kosa ireo sitrana somatsara ary marary misa 20 no mbola ao anaty fahasarotana na ny forme grave. Njany amin'izay resaka Covid-19 izay hatrany isika fa saingy any ivelany kosa indray namoaka fanambarana indray ny OMS fanokatra fanadiadiana landalina kokoa mahakasika ny tena nipoirana ny vanaretina Covid-19 ka namparitaka izany maneran-tany. Anisan'ny firenena voatona voalohany indrindra hatrany ny Chine nanuka fanaio fanadiadiana io saingy nandahatra ny tsy hanaovana izany any amin'ny tany ihany koa ity firenena ity. Voatondro ny OMS na ny fikambanana iray sampirenena misana ny fahasalamana hanokafana fanadiadiana manokana mahakasika ny androany vanaretina Covid-19 indray i Chine. Teo aloha efa namoaka fanambarana ny OMS fa tokony hamoaka ampahaibe maso izay rehetra mahakasika ity tsimok'aretina ity avokoa ny firenena rehetra mba ahafahana manao fikarohana izay tena nipoirana ity aretina ity. Isan'ny notononona manokana tamin'izany i Chine saingy nandà tsy nety hanaovana izany ao amin'ny taniny. Vao tsy ela kory izay dia niverina indray ity fanambarana nataon'ny OMS ity ka nokendrena manokana ihany i Chine. Toy ny teo aloha ihany koa anefa tsy nanaiky izany fangatana nataon'ny fikambanana iray sampirenena momba ny fahasalamana izany hatrany ity firenena ity ary nambaran'izy ireo ofisialy androany izany. Raha tsy ahivina nefa tany am-piandohana dia tanàna iray tao Chine mihitsy antsoina hoe Wuhan no nahitana voalohany olona nitondra ny tsimok'aretina coronavirus tany amin'ny faraparan'ny taona 2022 tany ho any. Tao irin'izay vao niparitaka tsikelikely ka lasa nanerana izao tontolo izao. Ireto maresaka avy any ivelany ireto kosa no entsika marina ny fampalaam-baovao amin'ity androany ity. Mandefa tropy miaramila ao Kaboul hiantoka ny fandriam-pahalemana ireo teratany manoloana ny zava-misy ao Afghanistan ireo firenena tandrefana isan'izany États-Unis sy Grande-Bretagne. Ireo taliban izay manitatra hatrany fanagiazana ireo tanàna ny isan'ny lehibe indrindra ao Afghanistan tato anatin'ny herinandro izay. Andefa miaramila misa 3,000 hiazo any Kaboul États-Unis tsy mifanalavitra amin'izay ihany koa ny fanapa-kevitry Grande-Bretagne izay netsika vatan-dehilahy 100 any ho any. Ireo firenendehibe roa ireo sy firenena hafa ihany koa izay mikasa ny amoaka ny teratany tahaka ny mpiasan'ny maso ivo sy ny fianakavian'izy ireo ao Afghanistan manoloana ny fiazakazaky ny fifehezana tanàna ataon'ireo taliban. Etsekilan'izay ao anatin'ny fiomana tanteraka ny fiarovana andrenivohim-paritany ny tafika afghane raha ny fantatra dia miandry fifanantonana avy amin'ireo taliban ny tafim-panjakana ao an-toerana. Amin'ny 30 aogositra izao no nambara fa ampodiana ny tafika sisa tavelan'ny OTAN izay ny ankamaroany dia Amerikanina avokoa nampandritany tao Afghanistan. Omaly no nanao fanambarana ry zareo bekitana favondry tafika miisa 3 avy any amin'ny US Army sy ny Marines no andrasana ho tonga ao Kaboul ato anatin'ny 27 ora farafatarany. Nambarany mpitondra tenin'ny Pentagone atao anatin'izay fa mikasa ampitombo ny lalana anabakabaka ahafahana mamoaka ireo teratany miasa any an-toeran'ny États-Unis. Ametrahana birao manokana ahitana miaramila ao Koweït raha sanatria misy ilaina tampoka fanampiny. Ao Katara ihany koa dia efa nahitana ivitoerana manokana tantanin'ny miaramila Amerikanina afaka manome visa ho an'ireo teratany Afghan nanome tanana tamin'ny andiatafiky ny OTAN. Nanamafy ihany koa i Danemark ankoatra ny Grande-Bretagne sy États-Unis fa handray an-tanana ireo teratany Afghan miisa 520 izay niara-niasa tamin'izy ireo. Omaly tao Ganzi raha tsy ahivina no nambaran'ireo taliban ny fikasany. Ife indray ireo tanàna isan'ny lehibe indrindra ao Afghanistan dia Herat sy Kandahar.
raha mahomby izay fikasana izay dia azo eritreretina fa nahatratra ny tanjony ireo taliban ho ireo fahitalavitra iraisam-pirenena manaraka akaiky ity fananiam-bohatra ataon'ireo taliban nanomboka ny volana mela sateo ity. Fa niatrika ny vaomeram-panadiady momba ny kolikoly mifandray amin'ny raharaham-panjakana ao Afrika Atsimo ny filoha Cyril Ramaphosa tamin'ny alarobia lasa teo. Niaiky ity filoha afrikana tatsimo ity fa nisy tokoa ny kolikoly faobe nataony fitondram-panjakana tany an-toerana nandritry ny fitondrany Jacob Zuma izay na filoha lefitra any Cyril Ramaphosa azy tamin'izany fotoana izany. Nanazava ny antony tsy nametrahany fialana tamin'ny toerana nisy azy io ihany koa ity filoha amperinasa ao Afrika Atsimo ity. Fanontaniana isany tsy maintsy novaliany Cyril Ramaphosa tamin'ny vaomera misahana ny fanadiadiana ireo trangana kolikoly mifandray amin'ny fitantanan-draharam-panjakana ao Afrika Atsimo. Ny antony nahatonga ity filoha ity tsy nametra-pialana ravantany na tsikaritra fa misy kolikoly faobe nandritra ny fotoam-pitantanany Jacob Zuma. Nambarany tao anatin'izany fa nomena safidy anankidimy ny tenany ka isan'ireo ny fametraha-pialana. Antony tsy nisafidianana izany raha ny voalaza hatrany dia mba ho fanoherany ny kolikoly. Raha ny fanehoan-keviny dia tsy ho afaka nanatanteraka ny faniriany amongorana ny kolikoly tao Afrika Atsimo i Cyril Ramaphosa raha toa ka nanaiky ho fametraha-pialana io. Efa nanomboka tamin'ny taona 2024 no tafapetraka ity vaomera-panadiady ity isahana ny fikarohana ny marina manoloana ireo ambara fa kolikoly nandritra ny fotoam-pitantanany Zuma. Nanaiky ijoro vavolombelona hatrany ny filoha amperinasa raha toa ka mifanohitra tamin'izay ny fihetsika naseho ny filoha afrikana tatsimo teo aloha izay nandahatra ny fampiatsoana azy saingy efa any am-ponja iray volana latsaka izao. Raha tsy hiviny ny taona 2024 no nisy tatitra nanankiana mafy ny fisian'ny kolikoly faobe teo anelanelany fotoam-piasany ity filoha teo aloha ity 2024 hatramin'ny 2024. Raha izay nanatsingevana ny fomba nahafahan'ny fianakaviana Guptas isan'ireo mpanefoefo ao Inde niara-niasa akaiky tamin'ny Jacob Zuma. Izy ireo dia nahazo hatrany ireo fifanarahana tamin'ny tsenam-barom-panjakana sy mitsabaka amin'ny fitantanan-draharam-panjakana indrindra fa ny fanendreny ireo minisitra tamin'ny fotoan'androny. Amin'ny faran'ny volana septambra izao no atolotry ity vaomera-panadiady ity ny fitsarana any an-toerana ny vokatry ny asa nataony momba izao raharaha izao. Mialohan'ny tena hifarana ny fampalalam-baovao tahaka ny mahazatra dia andeha hoentina ampahafantarina amintsika ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso sabotsy. Atomboka any amin'ny tapany avaratry ny nosy ifandimby ny rahona sy ny masoandro any Diana raha ho maloka ny andro ao amin'ny faritra Sava 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Sava any. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro any faritra Boeny, Sofia ary Betsiboka raha ibanika ny masoandro any amin'ny faritra Melaky 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Betsiboka raha toa ka 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra hita any Melaky. Isy ny orana tandrifin-drahona any Alaotra Mangoro, Analanjirofo ary faritra Atsinanana 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra hita any Analanjirofo. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra Bongolava sy ny faritra Itasy raha ho maloka ny andro amin'ny faritra Analamanga sy Vakinankaratra 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra hita any Bongolava raha 4 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra. Ho an'ny faritra Amoron'Mania sy Matsiatrambony ary Orombe ho maloka ny andro. Anorana tandrifin-drahona kosa ny any amin'ny faritra Vadivavy sy ny faritra Fitovinany ary ny any Atsimo andrefana 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha toa ka 7 degré Celsius ny maripana ambany indrindra hita any Amoron'Mania. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra Menabe sy ny faritra Androy raha ibanika ny masoandro any amin'ny faritra Atsimo andrefana. Ho maloka kosa ny andro any amin'ny faritra Anosy raika amin'ny 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha toa ka 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra any Androy.
Ny faranatreo izay ny fampahalalam-baovao ny Le JT tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ty mbola mitoy ireo fandaharana rehetra eto amin'ny fahita lavitra droimina fa ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray. Firy matoboko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Paperline, le choix de votre succès. Oro. Une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa! C'est l'heure! Pas de presto, Manul Chanao ni le JT. Vita Malagas. Presto! Maman Coucou!